Kolo FM manolotra ho anao ho an'ny bavy. Tantara nosoratan'i Ngiamatoa. Hovelomin'i Rakoto, Faly. Miaraka amin'i Anita, Sofaniry, Niravo, Iraina. Mandray feo, Ando Ramanantsoa. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manantontosa, Djihad. Andro fahatelo. Tena mafana koa aty an-tsena aty izany a! Aiza izao aho nahita an'ity entana iray ity? Ity sisa mantsy no tsy azoko ko. Andraso e! Aleo ery am-pita ery fa eny no mety misy angambany ka. Aleo izay ny atao. Kay! Tena miparitaka daholo marina ny entana tato anaty haroko. Tonga dia nidomina ilay ramatoa fotsiny iny izao. Aleo tenenina ka. Ô ramatoa ty a! Eh! Fa inona ny olanao? Tena tsy misy fahalalam-pomba mihitsy ve e? Jereo fa miparitaka daholo ny entako nidominao teo. Hay ve reto e! Zao mendrika an'itony zao! Fa inona ity ataonao ity ramatoa ity a? Zaho e! Fa toa hitsakitsahanao daholo ny entako. Mbay ianao a! Kay! Maty aho marina. Tena natosik'ilay tsy vanona ity aho. Matiko tenany io. Heverinao fa tsy nelam-bola angaha ireo no ataonao ohatran'izao ka? Inona ity? Maty aho. Tsy vita mora kosa iny a! Zandriko ny valiny ary e! Tsy vita mora izao fa ho hitanao izany. Toriko ianao. Aleo antsoiko mihitsy ny inspecteur. Tena mifona re tompoko ô! Mifona e! Tsy misy mifompona izany eo ry ty fa matatesa ny vokany a! Mifona ho ahy e! Fa nisy inona ary mama ha? F'inona izany ataonareo izany ha? Eh, sendra ny olona tsy matahotra an'Andriamanitra aho dia izao no niafarako e. Handany ny androm-piainako aty angamba aho. Tsy misy an'izany ry mama, tsy maintsy tafavoakako aty nareo fa tantaro amiko fotsiny hoe inona ny zava-nitranga tany. Ka zao e. Henoy tsara ary aho e. Mino anao aho. Dia zay sy zay ry kay an ny zava-nisy tany a! Tsy tohatra intsony ny tanako. Fa iza izany ramatoa izany e? Fa may tamiko kosa aloha izany e! Ary hanaparako maboto ahy mihitsy izany anio. Izao e! Mba kanesa ianao any amin'ny inspecteur an fa izy ny hanoro anao an'ilay ramatoa. Dia ataonao inona marina anefa izy raha fantatrao e? Ka ifampiresahana ko! Sao dia mba azo alamina ihany mantsy ity resakareo ity ko! Aza misahirana amin'izany ianao ry Kaya a! Aleo amin'izao fa tsy maninona. Fa mama ve mitapy e? Amin'ny fomba ahoana moa izany no hamelako anao irery aty? Aleoko ary za no aty toy izay nareo. Tsy mahaleo dohika ianao aty ry Kaya fa mandana ary a! Dia mba jerijereo ny zandrinao ao a! Ary aza ampahafantarina azy hoe aty aho fa tsy tiako hiasa saina amin'izao izy e! Hanao examen mantsy izy iny. Amin'ny fomba ahoana moa ry mama no tsy ahafantarany an'izany e? Teny an-tsena ange no nitranga ireny zavatra ireny e! Vavan'ny olona eny an-tsena azonao horarana? Ka mba alamino re ny sainy a! Ianao ve dia tsy mba hay an'izany e? Eny ary e, azoko tsara. Aza manahy anao. Zay aloha fa lasa aho e! Eny ary anaka a! Tena ohatran'ny ato amin'ilay ramatoa Rose nge ity adiresy ity izany e. Dia ho sanatria ve ka izy? Aleo rangahy dondom dia ao mahita azy e. Mody e! Mody ô! Iny kosa iny Radavy gardien fa tonga dia mamoha. Ahoana Radavy e? Ao ve madama izay? Hay, ka ho ao aminy ao fa afaka miditra. Ok ary e, merci lesy bainina. Fa inona ny ataonao aty amin'izao ora izao? Nga misy voalohako ny karamanao sa? Tsy izany ry madama fa mba misy resaka ho ataoko aminao. Raha mba mety tompoko. Aza manelingelina a! Fa resaka inona izany? Sao dia resaka mandany jiro? Ka momba an'ilay olona mifamaly aminao teny an-tsena re. Fa inona moa izany no idiranao amin'izany? Fa inona anao ilay ramatoa sa havanao? Eny madama, mamako izy. Ary izay mihitsy ny hahatongavako eto mba hifona ho azy. Hifona? Tsy misy mifonafona izany eo. Aleo atsapa ngidiny ihany fa ramatoa tsisy saina. Za mba atao an'izany ry madama fa mba ataovy rangahy izay ifanarahana. Tsy misy hisy azo ifanarahana mihitsy ny amin'izany ka. Sady mba avereno eto amiko aloha ilay vava nataonao anah hatramin'izay ianao niasa tamiko izay. Miseho mahay vava nefa aiza izao. Avereno ilay vava ireny e! Za mba atao an'io moa madama ve fa nahatsapa ny hadisoany ange izy e! Lelafiko ny faladianao fa mba ataovy rangahy izay ifanarahana. Ny lelafonao ny faladiako? Io ary haingana lelafo e! Sady za koa tsy nisasa rahateo. Inona no mampihenahena? Nga tsy hilelaka indray? Tena aza atao an'izany kosa rangahy ry madama a! Amin'ny mampiasako anao an, dia misy vahaolana ihany ity. Tsy maninona na maty kely ary aho. Ahoana madama? Ho avoakantsika ny mamanao fa izao. Eny tompoko. Mila miasa ato amiko ianao mandritra an'ity taona ity, tsy mandray karama dia samy afaka tsika. Izany kosa ve ry madama dia mba ho rariny e? Dia inona indray ny hamelomako ny fianakaviako? Fa ny inona ny rariny aminao ka? Izay ny izy ka asakasakao, ny famelomanao ny fianakavianao tsy misy idirako, ary mivoaha ny tranoko. Eny ary madama a! Aleo rangahy fa manaiky eo mibandy e! Zay aloha ry mama fa andeha hiasa kely aloha mibandy e! Fa mba hiasa aiza marina moa ianao ity ry Kaya a? Efa nahita asa angaha moa ianao io? Eh, eny efa nahita. Misy ramatoa izay any dia mba manao erakeraka ao fotsiny aho e. Eh, izany ve anaka? Tsara kosa izany ko. Dia mba ataovy tsara ary ny asako. Eny le ry mama ary aza manara angaha ianao fa karakaraiko tsara ny asako a. Zara raha misy an'io ko. Ary mankaiza mama rehefa avy eo? Hum, andeha hanontany lamba hosasana atsy amin'ny olona atsy re ah. Mba sitran'ny hery e. Mety izany e. Fa aza dia manao reraka be nareo sao dia hihetsika eo indray ny aretinareo dia ho blem be ato an-tanàna. Eny re a. Aleo fa izay vitako ihany ny ataoko e. Raha mba fantatrao mantsy ry Kaya fa na toy ny ahoana na toy ny ahoana ary ny hamaroan'ny lamba hosasana eo dia ho ataoko foana. Zara aza mba misy hosasanako. Ah, fa tsy te hanakivy anao fotsiny aho dia mba mody manaiky. Fa inona koa te mahavariana anareo fa misy inona Rabôfy e? Aa, tsy izany re fa tena taraiky aho aho e! Ho lasan'ny olona ihany ny lambako tokony ho ako. Tena aleo aloha aho handeha ka, sao sanatria ka tsy hahazo eo intsony aho. Ka ndao ra fa za koa nge fa dia niala mihitsy io e! Vetivety ary e! Aleo aloha haka an'ilay koveta atsy aho dia mandeha tsika. Ka haingana ary nareo e! Tena ohatran'ny leo an'ity tsy mandray karama ity mihitsy koa ny rangahy mibandy e. Aiza ve dia hanompo an'ity ramatoa ity foana ato foana ve no andaniako ny androm-piainako? Rehefa hariva vao mba afaka mikarataka kely ho entina mody hitondrana kalo an-dRabôfy. Tena tsy maintsy hitsoaka ka, tsy mety amiko izao. Nefa moa raha ahoana raha sanatria ka hodina any amin'ny mpiraha indray aho dia ahoana? Tsy nisy fatina taratasy iny mantsy nataoko soniako. Tsy afaka miala ato aho anie raha tsy hoe tapitra ny iray volanako. Tsa firy vola moa fa tsy tadidiko koa ny izy teoko. F'inona no mahavariana an'ity eo? Tsy asa ny atao tsara fa ilaozana mandinika ny fahantrana eo. Ka tsy izany hoa ry madama fa mba saika mba hanontany kely fotsiny aho hoe mba afaka mody kely ve za aloha androany e? Izany hoe ohatran'ny mba hitady vola kely fa tena tsy misy mihitsy eo tanàna ao e. Dray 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 dray. Tsy misy fika iny. Ianao ary androany mety mijanona aty mihitsy fa andeha hody hono le gardien fa tsy salama ny vadiniko. Aiza kosa ry madama a, tsy zany kosa ange le fifanarahana e. Aleo mba hody ny bandy anio ka tena mba miangavy. Aza mitapitapy hoa, tsy hisy mihitsy izany. Za mba atao an'io madama a. Za ve efa sady tsy mandray karama ato aminareo dia mbola ataonareo an'izany ihany. Ka tsy misy idirako izany e. Sa ho averiko any am-ponja indray ny reninao dia ho afaka mody ianao an? Tsy mba manao an'izany kosa ianao madama a. Aleo amin'izao ihany ary fa tsy maninona e. Zany ny aina ka te hanao aminy io. Ny asa tsy vita ka hody aho hody. Tsy misy mody izany eo fa miandry tanàna ianao androany alina, azonao izany? Ok madama a! Kolo FM nanolotra ho anao Ho an'ny Bavy, tantara nosoratan'i Ingahy Matoa. Novelomin'i Rakoto, Faly. Niaraka tamin'i Sofaniry, i Anita, Niravo, i Raina. Nandray feo, Ando Ramanantsoa. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanantontosa, Djihad. Pour vous, toujours pour vous, rien que pour vous, Cool FM, la radio active.